Alléluia, Alléluia. Maheno antsika. Maheno antsika amizao. Maheno antsika. Maheno tsara antsika tompoko. Allô, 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 maheno ve? Ao zay. Aheno tsara amizay a. Ia misaotrany amin'ny fanamariana miasa sabotsy hariva ohatran'izao tsy de mora loatra aminay satria tontolo andro any am-piangonana dia mbola tonga eto anefa dia tsy mora ny fiomanana, tsy mora ny fanomanana, be dia be ny zavatra mety hoe famadibadika kanefa isaorana ny tompo no fahasoavan'Andriamanitra dia milamina. Isaorana ny tompo ny fanamariana avy aty amintsika, izay mitsatra manome an'ireny fanamariana ireny. Androany tsika tena hianatra tsika, tsy toriteny androany fa fampianarana androany. Soraty hoe vavaka tsy manaiky. Soraty hoe vavaka tsy manaiky. Soraty hoe vavaka tsy manaiky, vavaka manafika. Prière agressive. Samy mifampiarahaba daholo
androany ny famaranana ny fandaratsika tamin'ity herinandro ity dia amin'ny talata indray vao misy aorinan'izao. Vavaka tsy manaiky, vavaka manafika, vavaka manafika. Samefa mpiaraba ao a hiarabantsika rehetra indray aza hitako ato androany ny anaran'i Jesosy Kristy Ernika Corinne Fraise misy sacrifiant feno voninahitra fanainy voninahitra farafa Sandranambiny ny feno voninahitra rehefa ny Alaska Chania feno voninahitra Mayotte Marie Hortense Jeanne Eveline Nour Grimbiller Rita Pasteur Gloria Esther Lovamirana feno voninahitra daholo Tina Randrianjanaka Achilida Emelitina Soary Mélanie feno voninahitra daholo Esmonira Antea Alida Marina Ralambo Arvonia feno voninahitra daholo Angelica Mada Olaraholy Armanana Shalom Melise Mamiratra tiany be indray io ny akanjoko maninona ny akanjoko le soratra ve Hortensia Ducrété feno voninahitra awa lasitsika ary androany hianatra tsika zao hianatra vavaka zany tsika androany vavaka indray mianaratsika androany ohatry ny ahoana ny vavaka tokony ataotsika raha ireny zavatra misy reny vavaka manahoana ny tokony ho ataotsika raha ireny zavatra mitranga ireny reny nofo reny ataky ataotsika ireny dia vavaka manahoana ny tokony ataotsika raha lasana bavy nanaitsika dia tena miaina ao anatiny tontolo ahitantsika karazan'olona tsy mba mamindra fo amintsika tsy tiatsika ratsy amintsika dia vavaka manao ahoana ny tokony ataotsika satria misy karazam-bavaka zay efa nazatra atsika rehefa misy olona miady amintsika miataky atsika ary tena pitehantsika any anaty nofy ny vavaka mahazatra dia izao hoe mamindra fo aminy fa tsy fantany izay ataony zay le mahazatra soraty androany tsika hiala am'le mahazatra androany tsika hiala am'le mahazatra
raha eo misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny alfafahana hitondranay ny teny ny afatry ny fampianarana fa nanao maso hitondranay lalina ametraka anay eo amin'ny tokony isanay hitondranay amin'ny lalana tokony alehanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ya androantsika hiala amin'ilay mahazatra misy karazana ny vavaka hianatra tsika androany mety prière agressive raha mijeritsika hoe inona moa ny hoe agressive raha mijeritsika amin'ny Google na mijeritsika any amin'ny dictionnaire mijeritsika any amin'ny Larousse ny agressive adjectif izy io sady nom ny agressif aloha qui a tendance à attaquer zany hoe manana fonana te hanafika anao à rechercher la lutte zany hoe te tolona ianao zay le olona agressif qui marque la volonté d'attaquer zany hoe manana finiavana fantavany tena te hanafika anao zay le hoe olona agressif. De mazava azy fa ny agressive mbola mijeretsika ihany ato amin'ny dictionnaire any amin'ny koa misy an'izay mijeretsika aloha inona le agressive synonyme zao ato coléreux zany hoe tezitra querelleur le agressif io coléreux tezitra olona tezitra querelleur piady brutal bagarreur ny traduction le agressif amin'ny anglais dia agressif de ohatr'izay zany ny zavatra oatontsika androany hiaditsika lazao ny namanao hiaditsika hoe hiaditsika tiako be mahita le zavatra ny soratanareo hiaditsika soraty hiaditsika hoe iainga aloha tsika am'le nofy anankiray rehefa aveo tsika maky verset aleo verset aloha ny vakina voalohany verset hafa ihany any amin'ny kafaten'Andriamanitra asan'ny apôstôly toko faefatra andiny fatelo amby roapolo hatramin'ny faraika amby telopolo asan'ny apôstôly 4:23 à 31 amin'ny anaran'i Jesosy sorato aloha zay asan'ny apôstôly 4:23 à 31 ary rehefa nalefa izy roalahy dia tonga tao amin'ny namany ka nanambara izay rehetra nolazay ny lohan'ny mpisorona sy ny olona taminy misy taona niadinao ilaina resanao amin'ny namanao mitanjona amin'izay mba hiarahana mivavaka fa rehefa nandray izany izy ireo dia miarana nandratra ny feoany ho amin'Andriamanitra karazana vavaka anankiray zany ty manandra-peo ity tsy hoe rehefa nare an'izany izy ireo dia nitoloky ny tomany testamenta vaovao ny resantsika zao asan'ny apôstôly taorinany ny karan'i Jesosy tany an-danitra dikan'izany amin'ny vaninandrotsika izany fa tany amin'ny voalohany tany amin'ny atao hoe
eglizy primitiva. Ny atao eglizy primitiva dia fiangonana voalohany, le modely mihitsy, le tokony arahana mihitsy, le tokony lay référence mihitsy. Rehefa nandray zany izy ireo dia niarana nanatra ny feona amin'Andriamanitra kanana hoe tompo, zany hoe napiaka-peoany amin'Andriamanitra izy. Inona mola zany zavatra nisy teto? Nosamboriny izy roa lahy, de nofatorany izy roa lahy, de nokapohany izy roa lahy. Ny sansan'izany am'izao dia ny fiainanao fatorany olona, asin'ny olona, kapohany olona, tsy avelany olona andeha, idin'ny olona ao amin'ny aiziny. Zay le sansany raha am'izao. De nitantara tamin'ny namany izy zay ny fatorana taria, tsy avela andeha zay taria, samboriny zareo zay taria, napetraka tao amin'ny maiziny zay taria. De rehefa navoaka ireo de nitantara tamin'ny namany dia niaraka nananatra ny feo hoany amin'Andriamanitra ny fiangonana, niaraka nanandratra ny feoany, niaraka tsy mopera ihany no nivavaka nanao ohatr'izao dia ny fiangonana nanao hoe amen. Tsy pastera ihany no nivavaka dia ny fiangonana nilaza hoe amen. Fa nivavaka ry pastera Petera sy ry pasteur John niaraka tamin'ny fiangonana, niara nanandram-peo, nampiakatra plainte tany amin'Andriamanitra, soraty azafady, nampiakatra plainte tany amin'Andriamanitra. Alleluia. Manomboka hiditra amina tontolo vaovao tsika zao. Manomboka zao za sy anao dia olona agressif eo anatrehany fahavalo. Tsika ndray no hitadiady androany. Alleluia. Nampiakatra plainte tamin'Andriamanitra. Ary rehefa nandray zany izy ireo dia niara nanandratra ny feony ho amin'Andriamanitra ka nanao hoe tompo, ianao no nanao ny lanitra sy ny tany, ary ny ranomasina mba am'izay rehetra ho anatiny, ary ny fanahy masina no nampitenenanao an'i Davida razanay sady mpanomponao hoe nahoana no mitabataba ny jentilisa ary misaina anohany foana ny firenena. Ireo mpanjaka ny tany ny tsangana ary ny mpanapaka ny angona anohatra ny Jehovah sy ny Mesiany. Eto zany izy dia mahita hoe aiza ho aiza ao anatin'ny Baiboly ny ka mitovitovy amin'ny anay izao. De inona ny nataony olona tamin'izay fotoana zay? Inona ny teny mifanaraka amin'izao situation zao? Dia nivavaka izy araky ny tenin'Andriamanitra hitany mifanaraka amin'ny situation. Eo rehefa misy toejava misy eo amin'ny fiainanao dia jereo tsara hoe aiza ho aiza ao anatin'ny Baiboly io toejava misy amin'ny fiainanao io. Inona ny tenin'Andriamanitra mifanaraka amin'io ary inona ny vavaka tokony atao mifanaraka amin'io kanao io. Inona ny vavaka tokony atao mifanaraka amin'io toejava misy io. Fa rehefa nysamborina ireo, nofatorana ireo, nalentika tao amin'ny maizina ireo, dia tadidina ry zareo ny teny any amin'ny Salamo faharoa, andiny voalohany hatramin'ny faharoa, satria i Davida dia nitabatabain'ny jentilisa tamin'ny fotoan'androny, tabatabain'ny jentilisa, misaina anohany foana ozy ny firenena, ary ny mpanjaka ozy mitsangana nanohitra ny Jehovah sy ny Mesiany. Tany amin'ny Salamo faharoa zany, i Davida zany tsy nanaiky tamin'io fotoana io ary nitsangana. Ka rehefa tonga koa nitoriny reto mpanompon'Andriamanitra ireto ho toeriny, ho samboriny, tsy avela andeha, dia naveriny zareo nitononina ny vavaka nataony Davida tamin'izany fotoana izany. Tanao zany, isika dia afaka mamerina manonona ny vavaka nataon'ireo mpanompon'Andriamanitra tany aloha tany ao amin'io testamenta taloha io. Ya, aty amin'ny testamenta vaovao misy atsika fa afaka mamerina ny vavaka zay nasandratra ireo mpanompon'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha tanytsika. Oh, i Jesosy dia nanonona ny testamenta taloha ary ny vavaka rehetra nasandratra Jesosy na ny zavatra narano Jesosy teo anatin'ny Baiboly dia zavatra voasoratra tany amin'ny testamenta teo taloha. Satria ny testamenta vaovao dia fahatanterahany testamenta taloha. Tsy misy mihitsy ny vaovao raha tsy misy ny taloha.
ianao fa mandray zavatra tsika zao andiny fa 7 fa efa niangona marina tokoa teto am'ty tanàna ity Herôda tantarany zava-misy am'izay izy litononony aloha ny verset lotononiny aloha zany ny vavaky ny Davida tany aloha tany sy ny plainte ny Davida tam'izany fotoana izany notononiny Davida ozy rehefa sendra zavatra ohatran'izao de tena nivavaka taminao izy hoe nahoana mitabataba ny gentilisa ny mpanjaka mitsangana ny ohatran'ny Jehovah sy ny Mesiana nahoana ny manao hoanohano foana ny firenena ka zao izy ny zavatra misy ankehitriny de mitovitovy tam'izany fotoana izany ndiny 27 fa efa niangona marina tokoa teto am'ty tanàna ity Herôda plainte io vavaka mitory vavaka soraty vavaka mitory napiditra fitoriana zany ozy majanga zay tiatiako raha karaha soraty hoe vavaka mitory manoratana zay daholo aloha zay mahita anazy zao vavaka mitory eo am'izay fa efa niangona marina tokoa teto am'ty tanàna ity Herôda tsy vavaka mitoy ka vavaka mitory torinao zany ohatrany olona mitory amy polisy de ireto ndray mitory amin'Andriamanitra mitory ao ve fa efa niangona marina tokoa teto am'ty tanàna ity Herôda mpanjaka io sy Pontio Pilato io le mpanapaka zare tsara ny zavatra nyresahany tamy voalohany amin'ny 19 ireo mpanjaka ny tany izy nitsangana ary ny mpanapaka niangona anoratra ny Jehovah sy ny Mesiany tamin'ny andron'ny Davida de eto ndray zany izy manambara am'izay de am'izao izy jereo tsara mihitsy Andriamanitra fa nitsangana mihitsy mpanjaka ny tany am'izao Herôda sy ny mpanapaka ry Pontio Pilato tena le zavatra nisy tamin'ny andron'ny Davida mihitsy izy no zavatra misy am'izao fotoana izao de zay mitaraina aminao ary zay mitory aminao am'izao situation izao mitory zay mampiakapeo zay fa zay tsy manaiky an'izao zay alleluia Herôda sy Pontio Pilato mba mijentilisa sy ny olona Israely alotra ny mpanomponao masony de Jesosy zay soranao zy ty vavako ty zany de nadresen zareo any amy Jehova mihitsy fa tsy amy Jesosy any amy faratampony tsy hoe ambanimbany akory Jesosy fa tany ny adreseny an'le vavaka teto mba hanao zay notendreny tananao amantsainao raha teo atao koa ankehitriny 29 tompo jereo ny fandrahonany mba jereo zao zava-misy zao jereo ny zavatra ataony aminay soraty hoe Andriamanitra jereo ny zavatra ataony aminay samy manoratra tompo jereo ny zavatra ataony aminay izany tsy niteny tapena ny masonao mba tsy jeriny eloka vitany fa jereo zany fandrahonany jereo ny zavatra ataony aminay alleluia tsy mahita le afo iny zany za mila mahita an'iny iny afo iny raha vo za miakatraka ohatrohatrany de mba alefasiko le afo iny fa iny tena ilaiko mihitsy iny lalazana bavy satria hiakatrafo aho io zao de mba ampiakaro le afo fa miakatrafo aho mila mifandranitra tsara tsika ataovy mameno l'écran mihitsy za mandranitra anao de anao mandranitra am'izao satria misy zavatra mila faranana misy zavatra mila faranana raha misy ny arrêt de misy ny terminus
aiza le hafa aiza le hafa aiza le hafa aiza le hafa le hafa ataovy maro be ya ataovy miredareda tsara mihitsy miredaka tsara mihitsy zay andiny 29 koa ankehitriny tompo jereo ny fandrahonany jereo ny fandrahonany jereo zao zavatra ataony aminay zao aromeo napetrany tamin'ny tompo zany izy jereo mba jerenao nke ozy le zava-misy mba jerenao le zava-misy am'izao mba jereo le zava-misy mba jereo fa mitovy am'le zavatra tamin'ny androny davida mihitsy ozy tam'le vavaky davida iny mihitsy io le zavatra tamin'ny androny davida izy mihitsy no miseho am'izao io ka mba jereo ny fandrahonany ozy mba jereo ny menasy ataony mba jereo ny zavatra ataonyreo de ny aminay indray ozy naty amy côté anay indray de zao zay tsy janony fa omeo anay mpanomponao no mba hitory ny teninao amy fasahina rehetra satria zany ny antsonay zany nandrana anay ombany aninjira anao ny tananao asitrana sy anaovanao famantarana sy fagagana amin'ny anara jesosy mpanomponao masiny ty zany vavaka tonga de any amin'ny ministère de la justice mihitsy ny fitorina tsy any amy 2e arrondissement ny fitorina eto tsy any amy fokotany ny fitorina eto tsy any amin'ny izy ty mombany asa ity tsy any amin'ny inspection de travail ny fitorina eto fa any amy ministère de la justice ny fitorina eto sarotra mono tonga de hitory ary amy filoham-pirenena ary fa any amin'ny ministera ny fitsarana zay mahatonga azo ny teny jereo ny fandrahonany 31 ary rehefa nivavaka izy dia niovitrovitra tram'izay niangonana eny tany andanitra zany le vavaka tsy fa Andriamanitra tsy miteny fa ahoana zany asainareo jere le fandrahonany anjara voaterinareo eo lahatra ho anareo tsy an'izay teo fa namaly Andriamanitra niovitrovitra ny trano niangonana dia feno fanamasina izy rehetra ka nitory ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fasahina milaza aminao nge taorinan'izany ange Heroda ino an'ny kankany oy za tokoa andao ange asan'ny apôstôly 12:23 tsika asan'ny apôstôly 12:1 tsika mahita ary tam'izany andro zany Heroda mpanjaka naninjitra ny tanana ampahorony sasany tamin'ny fiangonana mbola nitoy foana zany Heroda taorinany satria le nivakitsika teo asan'ny apôstôly 4 tsika zao asan'ny apôstôly 12 zany hoe taorinan'io 4 io mbola misy 5 6 7 8 9 10 11 12 aty amy 12 tsika mbola nahita io mbola natanjaka foana Heroda dia rehefa tsy voan-javatra izy rehefa tsy nisy zavatra nahazo azy dia mbola nampahoriny foana ny sasany tamin'ny fiangonana andininy faharoa ary izy namonany Jakoba rahalany Jaona tamin'ny sabatra tanao fa mitoy foana ny famonoany olona tanao am'izao zany io Heroda io dia maneho an'le hoe olona manana fahefana fanapahana amina herina maizina zay le Heroda ankehitriny ary mitoy foana ny famonoany olona tao amin'ny fianakavianao efa nisy novonoiny tao amin'ny havanao misy novonoiny mety tsy fantatra iza teo aminareo nisy novonoiny zay le Heroda zay ao aminareo zany misy Heroda misy mpamon'olona à distance mpamon'olona amin'ny alalana mosavy amin'ny alalany heriny maizina mpamono anjara voatendriny olona le olona andehandeha lavitra reny potehany tsy avelany andeha lavitra eo amin'ny andininy faharoa ary izy namonany Jakoba rahalany Jaona tamin'ny sabatra ny sabatra ankehitriny mosavy ny sabatra ankehitriny hery alefa dia maro ny olona mankasitraka azy amin'ny toetrany io Heroda io andininy fahatelo ary rehefa hitany fa sitraky ny Jiosy zany dia nandroso ny sambotra amin'ny Petera koa izy tanao rehefa voasambotra ny fiangonana maro tamin'ny fiangonana teo zay tena mety ty zavatra ataoko ty izy koa tsy voan-javatra mihitsy nasiny koa i Jakoba matiny Jakoba teo zay Petera koa samboriko koa Petera ampidiriko hatrany maizina tanao fa misy olona ratsy
ohatrany misy soratra zany eo amin'ny andronety hoe tsy maty manota. Misy olona ohatrany misy soratra mihitsy eny amin'ny androny hoe misy bandeau misy soratra hoe tsy maty manota. Zany daimbany ato anatin'ity fianakaviana ity, daimbany. Zany fiteny tany Tamatavy zany tam'izay nipetraka tany daimbany. Le daimbany zany chef de bande. Andiny faefatra. Ary rehefa nisamborona izy dia nataony tao an-tranomaizina ka natolony tamin'ny miaramila 9 ambenany. Miaramila 9 ambenany zany a 9 ambenany. Tsy 9 tonga de miaraka fa mizara efatra ny fiambenana amin'ny alina, amin'ny 7 ka hatramin'ny amin'ny 9 ka hatramin'ny 7 ny fiambenana voalohany, amin'ny 7 ka hatramin'ny 12 ny fiambenana faharoa adiny 3, fiambenana fahatelo amin'ny 12 ka hatramin'ny 3, fiambenana faefatra amin'ny 3 ka hatramin'ny 9 maraina. Zay le fiambenana hoe faharoa fiambenana faefatra amin'ny alina, zay le fizarazarana. Io zany karazana tour de garde any amin'ny Roma, miaramila romanina rehefa miambina dia adiny 3. De zay le amin'ny testamenta vaovao hoe Jesosy tamin'ny fiambenana faefatra tamin'ny alina, le fiambenana nampiasainy tamin'iny, le fiambenana miaramila ireny mihitsy. Zay le vocabulaire nampiasainy Jesosy. Satria Jesosy tety ambony tany le zavatra iainan'ny olona no entiny mampianatra. Ohatra hoe mpiompy le olona dia miresaka izy hoe nandeha misy mpiandry ohatr'izao. Raha miresaka amin'ny olona mpamboly izy dia nandeha ny mpamafy, sy azahoany olona azy ny resahany fa tsy hoe misy carte mère zay dia potika ny disque dur dia ny capacité-ny 90 giga. Tsy miteny an'izany mihitsy izy fa zay zavatra iainan'ny olona iny no entiny mampianatra. De zay le hoe 9 ambenany. Zany hoe misy tour. Efatra niditra voalohany, efatra niditra faharoa, efatra niditra fahatelo, efatra niditra faefatra. Zany hoe olona 9 mifandimina nandritra ny alina, niambina ny Petera. Hitanao Heroda, sy ny fiambenana zany eo amin'ny fiainanao, sy ny fiambenana, embenany mihitsy, ranomaso ianao tsy mahazo mivoaka eo. Misy miaramila ataony miambina anao, misy fanahy ataony miambina ny fiainanao. Dia ampidirina any anatin'ny tranomaizina any ianao sady fatorana. Jereo tsara, nosamborina, natao an-tranomaizina, ambenana, ary mbola fatorana. Misy fiainan'ny olona tena ataony Heroda ohatra zany. Efa fantatro hoe Heroda te iza, samborina ianao zany dia azony. Ampidirina tranomaizina ianao dia ihany ianao. Fatorana ianao dia mbola ambenana ianao. Zay ny ataony Heroda. Andiny fadimy. Ary Petera nambenana atao an-tranomaizina, tanao zany, ataony ao an-tranomaizina dia mbola miambina izy tsy mahazo mivoaka ao iny. Misy aminareo reo ralasana bavy ambenany olona mihitsy hoe tsy mahazo mivoaka eo zany iny. Tsy mahazo milamina zany izy mivady reo. Iseseo ilamina, tsy mahazo milamina eo. Tsy mahazo manambady zany io. Anambady, tsia, azafady, azo asa, tsia. Eniny ianao hoe nahazo asa, miala amin'io asa io, tsia. Afaka fanadinana ny zanakao, tsia, tsy miditra mianatra eo, tsia, tsy tafavoaka io salama zany ianao, tsia, de tsisy aretina mihitsy zany ianao, tsisy zavatra taraninao ve, tsia. Misy karazana Heroda ohatra zany eo amin'ny fiainan'ny olona sasany. Tsy ny fiainan'ny olona rehetra, fa misy karazana Heroda ohatra zany eo amin'ny fiainan'ny olona sasany. Zay miambina mihitsy. Ianao mety gaga hoe fa maninona reny olo reny manao an'izany, fa nolora-tena le izy. Fa nanolo-tena io izy zany mihitsy de tsy zavatra manamelomeloka azy intsony, fa ohatrany hoe mamaly ny antsona zany izy, ohatrany hoe antsony le zavatra. Tsy antso le izy fa fanolora-tena. Ohatrany titiny lehibe no ampiasany ianao, ohatrany nahazo sitraky izy tatoato, ohatrany nahazo félicitation izy tatoato, tsia, tampotampoka eo ianao miady aminao le mpampiasa, misy olana ianao ao,
satria misy olona romotra any ambadika any miambina anao. Fa amin'ny andiny fadimy tiako be, Petera ozy nambelana tao an-tranomaizina, point virgule. Ary ny fiangonana nahery nangataka tamin'Andriamanitra ho azy. Zany hoe malona ny Petera ao anatin'ny maizina, dia misy fiangonana ny vavaka ho azy. Raha lasaina-bavy raha tiatsika ho vaky ny tranomaizina, misy ianao io prison spirituelle, misy ianao io vavaka no ilaina. Prière agressive no ilaina. Prière agressive, vavaka manafika, vavaka miatake, vavaka mamaky tranomaizina, vavaka manroba ny varavaran'ny tranomaizina, manroba ny varavaran-kelin'ny tranomaizina, manala n'ilay tafony tranomaizina, mila vakina ny tranomaizina. Prière agressive. Ny fiangonana nahery nangataka tamin'Andriamanitra ho azy. Andininy faheniny, ary noho ny efa hamoaka azy Herode dia natory teo anelanelan'ny miaramila roa lahy Petera tamin'iny alina hitanao misy valiny ny vavaka. Rehefa nahery nangataka tamin'Andriamanitra ny fiangonana dia naniraka anjely Andriamanitra ho ao amin'ilay tranomaizina. Misy an'i Petera, wow! Io vavaka ataotsika eto raha lasana-bavy misy fiantraikany, misy Andriamanitra miaino, misy Andriamanitra mamaly. Misy Andriamanitra miaino, misy intervention divine, Andriamanitra miditra antsehatra. Ary noho ny efa hamoaka azy Herode dia natory teo anelanelan'ny miaramila roa lahy Petera. Hitanao zany fa misy efa ao amin'ny tranomaizina, efa nofatorana, le trano efa maizina, izy efa mifatoky. Eo ivelany misy miaramila efatra miambina, miaramila efada. Dia izy matory, dia mbola ambenana miaramila fa nga vitan'izany, ray amin'ny ilany dia ray amin'ny ilany. Eo anelanelany eo anelanelany miaramila rola. Jereo tsara zany ity tsy avela ho tafavoaka zany. Misy an'izany gne eo aminareo reo e. Za mivavaka ho anaralasaina-bavy marobe ao am-piangonana fa inaindray zany ianao tena sosotra mihitsy hoe fa ahoana mihitsy ary ty olo ty no tsy avelan'ny Satana. Tsy avelan'ny Satana. Satria mafy loatra ny pacte natao, mafy loatra ny altarana izay natsanga ny olona dia tsy manaiky mihitsy ny fanahy. Tsy avelana izany io ka. Ho tafavoaka eo ve? Anambady eo ve? Ho afampanadinana eo ve ny zanany? Ho any an-dafy ve? Salama ve? Tanao zany, eo anelanelany miaramila. Jereo ange ny image asehon'ny Baiboly eto e. Eo anelanelany miaramila roa lahy, sady mbola misy miaramila koa ao ivelany miambiny, efada. Dia hoy ny Baiboly, sady voafatotra tamin'ny gadra roa izy. Misy fatotra eo amin'ny tanana, misy fatotra eo amin'ny tongony, gadra roa. Zany hoe ty tananao ty tsy avela vita ninininy zany ty, ary ty tongotrao ty tsy lasa lavitra izany ty. Ka vavaka manahoana? Prière gentille, tsy ilana am'izany, tsy ilaina ny prière gentille. Vavaka endry be, ry Tompo Andriamanitry ny lanitra sy ny tany, miondrika eo anatrehanao amin'ity anio ity Jesosy. Mamindrafo amin'ireo fahavaloko ireo fa tsy fantany izay ataony. Ry Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Jakoba, Andriamanitry Abrahama razanay. Zany ve no ialana ao anatin'ny zavatra io? Enao misy miaramila efada ao ivelany ao, miambina anao. Ny trano misy anao maizina, miaramila roa meo ray ny ankavia, ray ankavanana. Voafatotra ny tananao sy ny tongotrao. Dia ny Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Jakoba, raina izy any an-danitra, mamasinina ny eny anaranao. Saora lasana vavy malala. Sorate hoe prière agressive. Prière agressive.
voafatotra tamin'ny gady aroa izy ary misy mpiambina miambina ny tranomaizina teo ambaravarana. jereo io zany image ny zavatra mahazo raha lasana vavimaro ankehitriny. dia zany no mampitomany ana vavimaro sy rahalahy maro hoe tena mafy loatra ty mahazo aty, tena mafy loatra, tena mafy. Mila olona agressifa manao miketo. Olona ohatrany hoe bras de fer io. Tanana hitanao tamin'ny mbola nianatra tsika le manao ohatra sao. Tanana anankiray mandefa mangaty, tanana anankiray mandefa mangaty. Zay raha resy. Fa isorako any tompo. Teto mahita hoe Andriamanitra kay mihaino vavaka. Andriamanitra kay miditra mitsehatra. Andriamanitra kay mamaly vavaka. Nandiny fafito. Ary indro nisy anjelan'ny tompo tonga teo. Sady nisy mazava namirapiratra tao an-trano. Ary izy nanohina ny tezany Petera dia namoazy ka nanao hoe tsangana faingana dia niala tamin'ny tanany ny gadra. Wow! Rehefa Andriamanitra maniraka ny miaramila le avy any an-danitra. Zay reo tsara. Miaramila veto an-tany zay nahazo fahefana tamin'ny olon'ny tany no niambina ny Heroda fa rehefa napikarina tany amin'ny avo ny raharaha rehefa nitoriana ireo olona ireo tonga tany an-danitra ny afera, tonga tany an-danitra ny raharaha dia miaramila avy any an-danitra indray no nirahan'Andriamanitra anao intervention ety ambonin'ny tany. Tonga dia nitsofoka tao anatin'le tranomaizina, tsy nandalo vavahady ny tranomaizina, tsy nandalo varavara ny tranomaizina, fa tonga dia ao amin'ny toerana misy an'ny Petera, tononoko ny intervention divine. Ho avy eny aminao hoe ny anjelin'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra anafaka anao, tonga any aminao anatin'ny nofy ny anjelin'Andriamanitra anafaka ny gadra eny amin'ny tananao, gadra eny amin'ny tongotrao, gadra eny amin'ny vadinao, gadra eny amin'ny zanakao, gadra eny amin'ny fiainanao. Tonga eny aminao ny anjelin'Andriamanitra, ny anjelin'Andriamanitra zay tariny ministra Gabriel, ministra Mikael. Halleluja! Satria Mikael no ministry ny fiarovam-pirenena. Ny Daniel 12:1 dia milaza hoe amin'izany andro izany dia hitsangana Mikael hiaro ny zanaky ny firenena. Halleluja! Izy no ministry ny fiarovam-pirenena dia ny anjely Mikael. Io no nanringana ny devoly avy tany an-danitra tany. Tsy Jesosy no nanringana ny devoly avy tany an-danitra fa Jesosy mijery fotsiny an'le zava-misy tahaka ny mijery spectacle. Fa ilay anjely mpiady antsoina hoe Mikael. Mikael, arkanjely Mikael, izy no ministre ny fiarovam-pirenena. Io no manome baiko, io sady miatake, armé jusqu'au dent, mitondra arme au feu. Alléluia. Tsy arme blanche no entany. Ny arme blanche dia bâton, ny arme blanche dia tsy zavatra maranitra akory, fa ny arme au feu pistolet, ny arme au feu mitraillette, ny arme au feu dia basy azo apoka mazava tsara. Miaramila rehefa irana amin'ny atoandro ilana eo amin'ny toerana anankiray dia mitondra arme blanche, fa rehefa alina ny andro zay olona mandimby azy eo dia mitondra arme au feu. Halleluja! Ka rehefa trano maizina ny nandefasana anao satria maizina izany dia tonga ny anjelin'Andriamanitra miaraka amin'ny arme au feu amarana n'io trano maizina misy anao io, minany azy zao, manonona zao, manomboka ho agressifa izy doro androany, hitondra prière agressive eo amin'ny fiainanao. Tononoka ny anjelin'Andriamanitra trantsehatra amin'ny kanao, anonofy anao, dia hitany anjely amoka anao ao anatin'ny aizina. Satria hitanao raha tao anatin'ny nofy no midirany Satana, ao ihany to no hidiran'Andriamanitra manafaka anao. Dia zavatra mitranga ao anatin'ny nofy c'est fait. Tonga dia ino ny zavatra mitranga? Tonga dia réel iny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Na tsy any anatin'ny nofy aza fa ny anjelin'Andriamanitra miditra mitsehatra manafaka anao. Am'izao misy olona mandrezandrezatra, am'izao misy olona mandondoa, am'izao misy gadra tapaka,
miendaka tapaka am'izao misy masaka miendaka misy masaka tombe am'izao fotoana izao. Halleluja halleluja halleluja. Reo sary mitavana apetraky satana eo aminao manomboka miendaka am'izao, mahatonga anao voailika, mahatonga anao tsy tina, manomboka miendaka am'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Afo miaraka miarimo fe am'izao fotoana izao. Afo rava ny asan'ny devoly, rava ny asan'ny satana, rava ny falilikiliana, rava ny fampitehana, rava ny faharavana, rava ny fahafahambaraka, rava ny famisaviana, rava ny ankasiparana, rava ny blocage, rava ny sabotage, rava ny fanany fahafatesana, rava ny fanana fahamombana miditra anatin'ny kibonao. Ny afon'Andriamanitra mandevina aretina, mandevina fahamombana, tsy fiterana, korota-tokantrano, blocage, trosa amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Alleluia. Misy Andriamanitra mahaly vavaka. Maninona no mivavaka? Satria misy miaino ny vavaka. Maninona no misetrasetra mivavaka? Satria misy vokany ny vavaka. Misy Andriamanitra miaino vavaka. Misy zavatra mitranga no any zao. Misy zavatra mitranga no any zao. Alléluia, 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 alléluia. Ampy zay, trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop. Enough is enough. Trop c'est trop, trop c'est trop, trop c'est trop. Alléluia. Oh, alléluia. Mitsangana fainganao zalay anjely. Dia niala tamin'ny tanany ny gadra. Alléluia. Teny ny raimbava nampiala gadra teo amin'ny tanany. Satria miaramila avy any an-danitra no voahiraka. Tia. Io tsy Gabriel io, Gabriel mitondra message, Gabriel mitondra hafatra, fa Mikael rehefa ady dia Mikael zay. Rehefa ady azadino fa misy anjely miaraka amitsika. Misy minus surnaturel ianao, fa misy anjely, misy anjely, misy anjely, misy anjely, misy anjely. Ary ny anjelin'Andriamanitra miaraka misabatra voatsoka amin'ny tranony. Andiny fa valo, aroy ilay anjely tamin'ny miskina ary fehezony kapanao. Tena ataony zany. Aroy koa izy tamin'ny tafio ny lambanao ka manaraha. Teny voky izy ka nanaraka ary tsy fantano marina zay nataony anjely, fa nataony nahita fahitana ihany izy. Fa rehefa nandalo ny fiambenana voalohany sy faharoy izy, hitanao zany, misy miaramila zany. 9 ka iteo niaraka. Misy 4 aloha teo. Teny lalovan'ireo fotsiny. Misy 4 koa teo. Teny lalovan'ireo fotsiny. Dia tonga teo vavady vy zay mahazo ny lalana ho any an-tanàna. Vavady vy. Tanao zany na vy aza ny vavady manakana anao, na mafy be aza ny béton armé manakana anao, na mafy be aza na vavady vy aza ny nalefa eo manakana anao. Ninona etsika ara-paminay niny akta profetika ny mpamosavy sy ny mpialina sy ny adala izay nanakana anao dia lalovanao fotsiny zany tahaka ny tsy misy. Vavady vy. Dia tonga teo vavady vy zay mahazo lalana ho any an-tanàna. Ary ny voa azy io mba alehany. Misy la porte s'ouvre automatique. Tanao misy varavarana voa azy. Misy varavarana voa azy mba ho alehanao. Rehefa ny anjelin'Andriamanitra miditra antsetra, misy varavarana voa azy, misy varavarana voa azy, misy varavarana voa azy. Amanomboka eto misy varavarana voa azy, misy zavatra misokatra ho azy. Misy olona miova ho azy aminao, lay atezerany taminao iny, miova ho azy izy. Lay toetra nataony taminao iny, miova ho azy izy. Halleluja, miova ho azy izy. Misy demande efa napetraka ao iny, miova ho azy iny. Halleluja, misy taratasy ny karakarainao iny, tonga dia mivalo azy iny. Misy zavatra miova ho azy, mivoa ho azy ao madika zao, amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mivoa ho azy io mba alehany. Ary noho nivoaka izy dia nandroso tamin'ny lalana iray, ary niaraka tamin'izay dia nandao azy lay anjely. Misy anjely zany rahana fotsiny mba hamoaka anao. Ary manonona androany ariva, amty herinandro iditra ity, amty volana ity, misy anjely iditra antsetra, amoaka anao, manomboka eto, tonga io anjely io, amoaka anao. Alleluia. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Elo tsara.
rehefa Andriamanitra zay nanomboka hiasa eo aminao dia mamela ny takolaky ny fahavalinao izy. Tandreny tsara fa misy olona maty mihitsy tsy zany namono azy. Ratsy manao vavaka mamono olona fa mampiakapeo fotsiny ady Andriamanitra mamono azy fa Andriamanitra manko mamono olona. Andriamanitra mamono olona. Iza tsara moa misetrasetra amin'ny fiainanao. Herôda moa namatotra ny Petera tao tranomaizina. Herôda moa namono any Jakoba dia tiany vonona koa Petera. Hitanao misy olona zany tamana satria efa nisy olona victime tamin'ny zavatra nataony, efa misy voany dia tamana izy. Misy olona efa voany dia tamana izy. Aleo asiko ranona. Efa maro loatra ny olona voany. Asiko ranona. Maro loatra ny havanao matiny. Maro loatra ny havanao nakorontana. Satria tsara fa maromaro no misara-bady eo amin'ny fianakavianao. Mety tsy hainao fa mety ny sasany eto satria misy mpamosavy mihitsy reny tsy avela anambady ahoana. Misy olona tena tsy avela no lasa ny andafy nefa tsy tana ihany. Tonga ty andafy ianao dia mbola jumelle anao izy aty Madagasikara ty andafy. Andafy ianao fa ianao ataoko mijaly any. Andafy ianao fa ataoko misaraka amin'ny vazaha iny ianao any. Andafy ianao fa ataoko miaboka ny trosany vadinao any. Andafy ianao fa potehiko ny fiainanareo any. Andafy ianao fa ataoko mifoka drogue ny zanakao lahy. Andafy ianao fa ataoko mivarotena ny zanakao vavy. Andafy satria tsy tanany ianao zany dia efa tonga any ianao fa izy mbola jumelle foana. Tanao zany efa misy karazan'olona ratsy. Asan'ny apôstôly 12 iza tsara le namatotra ny fiangonana tao tranomaizina teo. Iza tsara izy. Dia mbola iza koa le namono any Jakoba. Dia mbola iza ny koa ny nandefa ny Petera tao tranomaizina. Hitanao io zavatra mitranga ao anaty fianakaviana io zany tsy olona maro no ao ambadika eo. Tsy olona maro zany io, olona ray. Tsy olona maro fa olona ray. Sy raha te olona ray ny ao ambadika eo. Eny an-tampony kandrony Goliata ny vatikolonjany Davida androany. Tsy olona maro fa olona ray. Aiza le afo. Aza dino iny afo iny raha lasa balala. Aza velangataka le afo ay. Alefaso le afo. Alléluia. Za tsy te hijanona amin'io adiny raitsika io androany. Aoka velao idéborde eny androany. Ny afo rehefa miretaka nge tsy mijanona eritrereto ny janonany fa lasa io androany. Alléluia. Olona ray ny ao ambadika io. Herôda ny tao ambadika io. Herôda ny napiditra tany an-tranomaizina. Maromaro ny fiangonana napidirany tany. Dia mbola Herôda ihany koa no namono any Jakoba. Dia mbola Herôda ihany koa napiditra ny Petera ao an-tranomaizina. Olona ray ange io. Olona ray. Asan'ny apôstôly 12:21. Ary tamin'ny andro voatendry dia ny akanjo mpanjakana Herôda. Akanjo anatrombany io. Sorato akanjo anatrombany Herôda. Tezitra mihitsy ange zany tezitra io. C'est les agressifs manko zay. J'ai une sainte colère ce soir. Alléluia. Oh. Amen. Azafady aza to afon-dabozie azafady aza to afon-dabozie. Sofina fotsiny dia maty. Aleo tsy atao an'iny ka. Aleo tsy atao an'iny. Ataovy ale afonany reny. Zay ireo. Alléluia. Akanjo sorato akanjo anatromba hoe. Akanjo anatromba. Misy olona maty miaraka amin'iny akanjo anatromba an'iny. Le mpimaso falehany maty. Ary zay nalehany tsy mety tsony.
Ary tamin'ny andro voatera dia ny akanjo mpianjakana Herode ka nipetraka teo ambony seza fiandianana dia nikabary tamin'ny vahoaka. Akanjona tromba, akanjona tromba, akanjona tromba, izay jumelle, izay mitaratra anao miaraka amin'ny radarany. Iry izy ao amin'izy mianjaka tromba ao mahita hoe zao izy ihany niakatra ny karamany, lasa nifankaty be izy mivady, fa zao hopotehiko iny, ho ataoko rava iny, miaraka amin'ny akanjona trombany izy, manana miaraka amin'ny radarany, miaraka amin'ny masom-panahiny, mahita ny fiainanao. Alleluia, alleluia, alleluia. Te miaraka amin'izany raikitra ny faharombotromba. Raikitra ny rombotromba tena raikitra eo amin'ny andininy faharoa amby roapolo. Ary ny vahoaka ny antso hoe feon'Andriamanitra zany fa tsy an'olona. 23. Ary niaraka tamin'izay dia nisy anjeliny tompony amely azy. Tsy Gabriel io fa lay anjely namoaka ny Petera atao an-tranomaizina. Lay anjely amoakanao anie no amely ny takolaky ny fahavalonao. Lay anjely mamoakanao no amely ny takolaky ny fahavalonao. Satria na dia nivoaka aza i Petera, fa raha mbola eo Heroda, mbola iaza any Petera Heroda. Misy karazan'olona any tsy mety mibebaka, misy karazan'olona any tsy mety miova, mbola tohizany foana ny zavatra ataony ao amin'ny fiainanao. Ao ambadiky ny androany tahaka ny nahazo ny Heroda ny mahazo azy amin'ny anarany Jesosy mba hiadananao, dia misy favalo tsy maintsy mihetra hatrany ambanin'ny faladia ambara-patsitana ho azy itsony. Baiboly dia milaza ho tadiavinao izay mifanditra aminao fa tsy hitanao intsony. Eny ho levina izy. Afo. Misy lohan'olona ianjerana afo androany, lohana fahavalo ianjerana afo. Misy mihetsika tromba any am'izao, tsy tantany ty zavatra ty, dia halleluia. Tahaka ny natapahany lohany dagona, dia tapaka ihany koa ny lohan'io sambo zay topoiny eo. Halleluia. Ary tsisy réseau tsony izy, ary tsy connecté tsony izy, ny GPS ny tsy mandeha tsony, ny satellite ny tsy milamina tsony, tsy hitany tsony ianao manomboka zao. Satria misy olona matanjaka be ny GPS, ary tsy misy olana mihitsy ery amin'ny satellite. GPS, Global Positioning System, zay ndika ny GPS, Global Positioning System, na hoe géopositionnement mondial. Zany hoe naiza toerana misy ianao dia hita ianao, zay le GPS. Dia misy manana le GPS satanique capable mahita anao hoe aizany misy ianao io. Fa io anjely mpiady io tompoko afaka manakatona ny masom-panahiny olona ka tsy ahitanao tsony izy manomboka eto. Zay le tsara. Ireo olona niditra andeha andondona ohatran'ny Lota, andeha androba ny Lota, sy amono ny irakan'Andriamanitra tonga tao amin'ny Lota, efa natolotry i Lota ny zanaka vavy ny Virjina hoe ty tsy maninona violenareo, zay anaovanareo azy fa reto irakan'Andriamanitra eto avelao. Ty zay anjely oka anaovana anazy. Tonga dia nanintsitra ny tanany ny anjely dia nikatona ny GPS n'ireo olona ireo. Tsy fantany tsony hoe aiza moa ny misy atsika izao. Tsy hitany tsony ny varavara hiditra ao amin'ny Lota, tsy hitany. Tononiko manomboka miramina ny GPS, manomboka filoha ny GPS, ary manomboka potika tanteraka ny GPS, manomboka may ny GPS, misy fil mirehatra ao amin'ny GPS ao, ary ny satellite ny mianjera avy any amin'ny abakabaka ara-panavy eny amin'ny anaran'i Jesosy, ka tsy hitany tsony ny lalana miditra any aminao. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, ty varavarana anankiray ampiasaiko aminao ty dia le varavarana misy code PIN, zany hoe révélation ny manokatra azy. Alleluia. Ao anatin'izao révélation izao misy olona marobe afaka. Zao ny code PIN, ny varavarana sokafako amin'izao fotoana izao dia ny code idirana amin'ny izy dia izao: acte 12-23, 1, 2, 3, zay le code PIN. Acte, asa, 1, 2, 3. Soraty hoe
asa 1 2 2 3 sorato acte 1 2 2 3 zay le code idiratsika amle varavarana. Alléluia. Ela be meo le varavarana code pin acte 12 23 sokafatsika le varavarana zao ny voasoratra ary niaraka tam'izay de nisy anjeliny tompona mely azy. Alléluia. Dieu de vengeance satria tsy nanome voninahitra n'Andriamanitra izy ka dia nohaniny kankana izy ka maty. Misy Herode tsy maintsy maty mba ahafahany Petera hitoy any amin'ny anjara voatendriny. Aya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  sorato hoe misy Herode tsy maintsy maty. Ayayayayayayayaya ao ambadiky ny fahafatesan'ny Herode dia mitatra ny fanjakan'Andriamanitra. Efa tafiditra anatin'le varavarana daholo ventsika am'izao. Samy manoratra hoe code pin acte 12 23 acte 12 23 aza asina 2 points eo anoloany eo. Le 12 23 fa tonga de 1 2 2 3 zay makody azy. Acte 1 2 2 3 dikan'izany misy action mitranga am'izao. Misy action mitranga am'izao any amin'ny tontolo ara-panahy. Misy Herode amenjerany, misy eny vaovao enao ambadiky ny androany fa misy Herode amenjerany, misy Herode amenjerany, misy tonga de misokatra lalana ao ambadiky ny fianjeran'ny Herode. Aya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  Alléluia, alléluia, alléluia. Tsara ny tompo Jesosy. Ya, code pin acte 1 2 2 3 code pin zay. Niaraka tam'izay de nisy anjeliny tompo namely azy satria tsy nanome voninahitra n'Andriamanitra izy ka dia nohaniny kankana izy ka maty. So anaty misy Herode maty ao ambadiky zao. Misy Herode maty ao ambadiky zao. Ny fifohazam-panahy tany Ouganda tena nanomboka tamina fahafatesana Herode anankiray. Nisy évangéliste anankiray tonga tam'ilay tanàna dia vavaka fifonana nanomboany ny mission antao. Tandreo fa nivavaka fifonana dia tena ankasitran'Andriamanitra fifonana ho an'ny tanàna mba ahafahan'Andriamanitra hamonjy an'ilay tanàna. Nisy 7 mianadaty zareo nanomboka nivavaka fifonana io. Dia nisy mpimasy nandrahoana andro zareo. Norahoana ny mpimasy io tovolahy io. Ta Ouganda ty tantara ity tena nisy ty Ouganda, firenena Ouganda. Fa taorina kelin'izay rehefa maty lay mpimasy dia tahaka ny sokatra mihitsy lanitra dia tao ambadiky zay dia fanan'olona marobe ny vavonjy fiangonana marobe no nisokatra hatramina boîte de nuit lasa église. Oh, alléluia, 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 alléluia. Rehefa tonga ny 31 décembre dia nomena stade lehibe anankiray tonga ny filoham-pirenena niaraka nanao veillée de prière tamin'ny mpino ta Ouganda tamin'ny fotoan'andro tao ambadiky ny fahafatesan'ilay Herode anankiray satria io Herode io no nitazona ny lakile ny tanàna. Io Herode io namatotra ny tanàna. Ayayayayaya. Rehefa maty Herode 24 ary nandrotsy ny ela ny tenin'Andriamanitra. Izany napiely azy ripetera zay ny fatorany tao ihany. O ripetera tsy azo sakanana intsony ianao. Ripetera tsy azo fatorana intsony ianao. Ripetera tsy azo fatorana intsony amin'ny tananao sy ny tongotrao. Na eo azy io miaramila io dia mivoaka tao ianao zao amin'ny anarany Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ayayayayayayaya. Whoa. Yeah. Whoa. Tsy olona namono any Herode. Tsy aretina naharitra fa tonga de fitsarana Andriamanitra. Eo ambony seza fiandrianany miaraka amin'ny akanjo mpiandrianana izy no maty. Zay le hoe fitsarana Andriamanitra. Satria nampiakarina tany amin'Andriamanitra ny feo. Nampiakarina tany amin'Andriamanitra. Zao tsika hivavaka. Ampiakaro any amin'Andriamanitra ny feo anao. Teneno hoe fahono zao zava-misy zao ho Andriamanitra.
zao ny zavatra mitranga amin'ny fiainako, zao ny zavatra mitranga amin'ny fiainako, zao ny zavatra mitranga amin'ny fiainako, kanefa ny teninao dia milaza zavatra ohatran'izao. Ohatra, zao ny zavatra mahazo anao hoe za tsy mety tafiditra mitokantrano, na hoe za tsy mety miteraka, tsy mety mananjanaka, na misy korontana foana eo amin'ny asako eo, tsy mety zay rehetra ataoko, kanefa ny teninao milaza manao hoe fa ny fedina rehetra voaforona melezana anao tsisy ambininy, kanefa ny teninao milaza manao hoe mitsingerina eo andohany any ny ratsy ataony, tsapako mihitsy hoe Andriamanitra fa misy manao ratsy ary misy mamely andao ameko anao ary ny verset amin'izao fotoana izao, eo andohany ny ratsy ataony. Prière agressive. Ézéchiel 11:21 fa ny aminy izay manana fo manana ny zava-dratsiny, na hoe manaraka ny fo ny zava-dratsiny, zany hoe olona tena ratsy fo sy ny favetavetahany fa ny mpotsampy io dia atsingeriko eo andohany any ny nataony. Io zany anankiray aloha io, misy zavatra zany mila mitsingerina eo andohany zay nandefa azy. Back to sender. Alléluia. Samuel voalohany 25:39 i Nabala dia nanao tsinitsinina ny Davida zay voahositr'Andriamanitra. Ao anatin'ny anoanana i Davida mianakavy zay niaro azy tamin'ny fotoan'androny, niaro ny tanànany. Misy olona tena nitiavinao tamin'ny fotoan'androny, narovanao tamin'ny fotoan'androny, nampinao tamin'ny fotoan'androny, nefa rehefa mba nanana olana ianao dia nataony fahavalo, tsy niavina ianao, tena tsy mampaninina azy ny mahitanao maty. Ary tahaka zany i Nabala mba nanana olana ary Davida, na eny Davida hoe ry Nabala manety volon'ondry ao Karmela, dia mafety be ny fanetezana volon'ondry tamin'ny fotoan'androny, satria ny volon'ny ondry rehefa hitezana dia anaovana akanjo, anaovana lamba firakotra, dia manao fety be mihitsy satria ny ondry matavy no hitezana dia lasa raha olona zany dia avy nety volo dia lasa bogosy tsara, dia lasa belle tsara avy nanamboatra volo, dia manao fety be lasa mivoaka tsara ny endriky ilay ondry, dia ny zany akora avy deo ndray anaovana lamba firakotra sy ny tariny, fety be. Dia mba naniraka i Davida hoe ndana mba tenena amin'ny Nabala hoe mba jereo sakafo re zahay, mba omeo sakafo re zahay fa nona. Ozy Nabala iza moa zany Davida zany, inona zay raraiko any Davida zay zanaky Jesse, secte reny, maro ankehitriny ny mpanompo miala amin'ny tompony, milefa miala amin'ny tompony, secte tsy raraiko reny. Dia ozy Davida zay nge mba niaro anao tamin'ny fotoana ny janonanay, tamin'ny tanàna nisy anao dia tena maritsy tsy nanana iay ianareo, voahary tamin'ny fahavalo nareo satria natahotra anay ny fahavalo. Tsy miraharaha an'izany misy karazan'olona azafady tsy mba miraharaha anao, nanadino ny soa nataonao taminy ary mbola mamosavy anao, tsy tianao. Vonoiny Jehova i Nabala. Samuel voalohany 25:39 azafady. Alléluia. Mamitoka am'izay Nabala, mandraparay ny andro. Samuel voalohany 25. I Davida zany tezitra dia sy niaraka miaramila ny andeha hamono an'i Nabala, fa i Abigail vadin'i Nabala nandohalika tamin'i Davida hoe fona aminao ry atompoko, aza mandatsaka ny rany ianao. Dia nisaotra n'Andriamanitra Davida sady nisaotra ny Abigail hoe tena vehivavy manam-pahindrany ianao, fa raha tsy ianao dia efa tena nandatsaka ran'olona androany. Dia niverina i Davida dia ozy Andriamanitra hoe tsy ianao akory ny mamono an'i Nabala fa zany miregle an'iny, règlement des comptes ny anay, vonoky iny. Inona ary ty vavaka androany ty. Asan'ny Samuel voalohany 25 manomboka amin'ny 36. Ary Abigail dia tonga tao amin'ny Nabala, kanjo indro nanao fanasana tao an-tranony izy, tahaka ny fanasan'ny mpanjaka. Misy olona
na de fa ratsy fanahy zao zay de mbola manam-bola anaovana fety ihany. Misy olona na de ratsy fanahy be zao, ohatra ny mbola mavoaka fiara ihany, matsangana trano vaty ihany, mavita manao festin, tena grand festin, tena fety be. Nefa tena olona ratsy saina, ratsy loha, mpamon'olona, mpamosavy. Ino ranao fanasana tao an-trano izy tahaka ny fanasan'ny mpanjaka, hitanao zany tena grand festin mihitsy, fa tena fetina VIP VIP. Misy olona mpamosavy nefa miaina amin'ny fiainana VIP, mpamosavy nefa miaina amin'ny fiainana tsara, mpamosavy nefa miaina amin'ny fiainana ambony, mpamosavy nefa ohatrany tsisy olana zany izy raha jerenao, miaina amina fiainana royal, vie de luxe, vie royal, miaina amina zao karazana luxe rehetrarehetra zao kanefa mpamosavy. Enonareo tsara, tsy tokony isy amen zany raha mba resako zany. Enoy tsara. Samuel voalohany 25-26. Ary Abigail de tonga tao amina bala kanjo, indro nanao fanasana tao an-trano izy, tahaka ny fanasan'ny mpanjaka. Ary faly ny fonina bala tamin'izany, mandeha ny blues, mandeha ny whisky, mandeha ny Johnny Johnny Walker, tsy haiko. Ary mamy loatra izy, anao tsy miasa saina akory izy. Fa ohatrany mandeha jolie ny fiainanao zay fiteny zay. Ka dia tsy nisy nambarany vavy taminy, na kely na be, mandrapazava ratsy ny andro. Inona le tsy nambara taminy? I Davida saika andeha hiataky azy, andeha hamono azy. Tanao, misy tona romotra ihany ny fonao inandray am'ireo olona mamosavy ireo. Ary te andeha haranofo ianao tahaka ny Davida, saika hoe saika andeha hamono haranofo mihitsy Davida teto, fa Andriamanitra nanakana Davida, aleo zany ho iregle an'io fa tsy ianao. 37. Ary noho ny maraina ka afaka ny amamoanina bala dia nambarana vavy taminy izany zavatra zany, ka dia matiena ny fony ka tonga tahaka ny vato. Rehefa maraina ny andro afaka ny amamoniny dia ozy le madama, enao nge saika vonono ry Davida sy ny miaramila no maly, satria tezitra taminao izy tam'izay nataony taminao. 9:30 mety nanome fotoana ibebany angamba Andriamanitra, satria Andriamanitra tia olona. Ary noho ny afaka afilona, tsy teo leo Andriamanitra namaly, le afilona mety efa lasa, dia nasian Jehova na balaka dia maty izy. Tanao, Andriamanitra varatra, Andriamanitra foa, ataovy zay tsy ay ny olona atao. Jehova ny mahafaty sy mahavelona. Misy olona mila veloma fa misy olona mila maty. Araka zany mamono azy fa Andriamanitra. Jereo tsara. Noho ny afaka afilona dia nasiany Jehova na balaka dia maty izy. Maty miaraka amin'ny akanjo trombana izy. Ary noho ny reny Davida fa maty na bala, dia hoy izy, isaorana ane Jehova zay niady ho ahy, ka nahafatondro maso ahy tamina bala sy niaro ny mpanompony, tsy hatateraka ny ratsy. Zaho zay fa saika vita ratsy, saika andeha hamono olona, fa dia saorana ny tompo ahy, saorana anazy izy ny namono azy fa tsy zaho. Misy zavatra efa trop loatra nge ka tady atonga anao foana inaindray tady atonga anao tena hoe bafy zao avy am'le olona inona tonga an'izao, inona mono an'ny papanay, inona mono an'ny mamanay, inona mono an'izany ray, inona mono an'izao. Misy fotoana mafy aminao zany raha fantatrao le olona. Dieu est au contrôle, Dieu sur son trône, au nom de Jésus, my Jesus. Alléluia. Fa ny ratsy nataony nabala dia nampidiny Jehova hoe ho andohany ihany. Ary Davida niresaka, naniraky resaka amin'ny abala izy, amin'ny Abigail hilazo ovady. Andriamanitra eny amin'ny seza fiandanana, nampitsingerina ny zavatra nataony nabala hoe ho andohany. Tanao zany, raha lasana bavy, eny ty zavatra resako ty. Misy olona maty, satria tsy mety iova. Tsy enao no velan'Andriamanitra fato, satria maty no lefany, maro no lefany vonono. Andriamanitra miditra mitsetra. Vavaka ataotsika, kitsingerina io andohany ny ratsy nataony. Izy ihany no latsaka amin'ny lavaka zay no adiny amin'ny anaran'i Jesosy. Alefasy ny vavaka. Misira ho alefako, dia hivavaka tsika. Mialatsiny fa tsy nangataka 7 minitra, zay ty atory moa dia bonne nuit, bonne soirée, fa itoy anaty vavaka tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia.
Raba shakaya baba. Samy mivavaka. Okay, samy mivavaka. Tsy manoratra fotsiny fa mivavaka mihitsy sady mivavaka ny manoratra. Rebaba shakaya mahekara mama senda. Orobobobobobo shekaya. Aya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 . Oh, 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 oh. Oh, hallelujah. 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 Rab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 asha. Aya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 . Oh, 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 oh. Toerana ty vavaka, mitoerana ty vavaka. Rehefa malany manam-pahefana dia zany ny feonkira mandeha. Raba shakaya mama hendelerebo shakaya. Mitsingerina eo andohany any ny ratsy ataony. Mitsingerina eo andohany ratsy ataony. Ampy zay, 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 ampy zay. Mitsangana Jehova Andriamanitra, mitsangana ianao, mitsangana iado anay, mitsangana iado anay, mitsangana iado anay. Ny vavadiny fiainantsika tsy maharesy ny fiangonana, ny vavadiny fiainantsika tsy maharesy ny fiangonana. Velona ny vadiko, velona ny zanako, feno fiarovana ny ankonako. Mitsingerina eo andohany ratsy ataony ny mpamosaviny, mitsingerina eo andohany ratsy ataony ny mpamosaviny. Nizaniza mitsangana eo amin'ny toerany Heroda eo amin'ny fiainako, nizaniza mitsangana eo amin'ny fiainan'ny Heroda eo amin'ny fiainako. Halleluja. Na efa namono any nampahoron'olona marobe izy tao amin'ny fianakaviako, mbola namono olona koa izy tao amin'ny fianakaviako, ka mikasa nana izy amin'izao fotoana izao. Mitsingerina eo andohany ratsy ataony tompo malalao. Mety efa nanome afoloana azy ianao fa tsy mety mibebaka ianao. Réglé ny compteny tahaka ny réglena ny compteny Nabala. Andriamanitra ianao no manao izany, tsy zany manao izany fa ianao Andriamanitra. Raha tsy araka ny sitraponao ny vavaka ataoko, mazava ho azy fa tsisy valiny, fa raha zavatra nikasotrahanao izany dia hitanay ny valiny izany. Oh, alleluia. Misanrata Andriamanitra, misanrata Andriamanitra. Jehova no mahafaty sy mahavelona, Jehova tsy mahafaty sy mahavelona, Jehova no mahafaty sy mahavelona. Amin'ny anaran'i Jesosy, tahaka ny réglé ny compte ny Heroda izay nampahoro ny sasany tamin'ny fiangonana, namono ny Jakoba, napiditra ny Petera tao an-tranomaizina. Tompo, misanrata ianao, misanrata ianao, misanrata ianao. Ary mijanony Andriamanitra rehetrarehetra sy ireo mpanompo Andriamanitra satria misy fotoana tsy miasa irery ny Andriamanitra fa misy mampiasa izy, misy fotoana tsy tonga irery ny Andriamanitra fa misy maniraka izy. Salamo 82:1. Andriamanitra dia eo fiangonana Andriamanitra ary eo anatin'Andriamanitra no hitsarany. Salamo 82:1. Salamo 2:valopolo amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Andriamanitra dia eo amin'ny fiangonana Andriamanitra, eo anatin'Andriamanitra no hitsarany. Andriamanitra mpitsara ianao, Dieu le juge, magistrat. Halleluja. Sy olombelona tsony tononay amin'izao fotoana izao fa ianao mihitsy Andriamanitra, ianao mihitsy Andriamanitra, ianao mihitsy matononay Andriamanitra. Oko ho afaka ny havako, oko ho afaka ny fianakaviako, oko ho afaka ny tanànako, oko ho afaka ny tralako. Sainabady ireto, samy miteny fa tsy sanantsika manao ny tivavako ty eto fa fotoana androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy amin'ny Nazareta. Irao ilay anjely miaraka amin'ny zavatra voatsoka amin'ny kaniny ambelany takolaky ny fahavalinay fa vao nanomboky ty volana ity dia zao ny vavaka nataonay tamin'ny andro voalohany tamin'ity volana ity hoe Jehova manaparika ny fahavalinay tahaka ny fiparikany rano vaky. Alleluja. Tao balapera zimany nanomboanay an'ity volana ity. Ianao manaparika ny fahavalinay tahaka ny fiparikany rano vaky. Ao kitsingerina eo andohany ny ratsy ataony, ny tsirairay avy votsitra eo amin'ny famosaviana. Tonga ny anjelinao androany hariva eo amin'ny toerana misy azy ama ny fatoka eny amin'ny tanany, eny amin'ny tongony, anala ny masika eny amin'ny tavany, anala ny fofona maimbo eo aminy mahatonga azy voailika ary miparfume azy ny anjelinao. Andefa fofona manitra eo aminy ny anjelinao atonga azy ahita fiteny
amin'izay, atonga ny lala misokatra amin'izay, atonga azy anana attraction eo amin'ny fiainana. Alleluia, amin'ny anarany Jesosy, amin'ny anarany Jesosy, afin'Andriamanitra, afin'Andriamanitra mianjera eo amin'ny lohan'ny fahavalo. Velon'Andriamanitra mitsingerina eo an-dohany ny ratsy ataony, mitsingerina eo an-dohany ny ratsy ataony, fantany fa Jehovah no Andriamanitra. Alleluia, tahaka ny tamin'ny andronao Jesosy, ireo olona andeha mantonanao ka nanontanianao iza ny tadiavinareo, tena maly izy ireo hoe Jesosy avy any Nazareta, nianjera tamin'ny tany ireo vao naheno an'ilay Jesosy avy any Nazareta. Ka amin'izao fandrenesan'ny anaranao, amin'izao anonany ny anaranao zay Jesosy avy any Nazareta, misy an'izay manambotra anay sy mikasa ny fofony ainay, mianjera amin'ny tany izy, mianjera amin'ny tany ny fiainana, mianjera amin'ny tany ny fiainana, mianjera amin'ny tany izy, mianjera amin'ny tany izy, mianjera amin'ny tany izy, mianjera amin'ny tany izy, miaraka amina armofela amin'izao fotoan'izao, miaraka amin'ny fidina afo amin'izao fotoan'izao, amin'ny anaran' Jesosy tompo malala, miala le fatsika eny amin'ny tavan'izay olona manana ny esprit de célibat, izany hoe condamné tsy hanana tokantrano, amin'ny anaran' Jesosy afaka ianao zao, afaka ianao zao, ny anjely manafaka anao ao, ny anjely manafaka anao, l'ange de ta destinée io no mitondra anao manomboka eto, ny anjely ny anjara voatendrinao no mitondra anao manomboka izao, amin'ny anara mahery Jesosy avy any Nazareta. Oh, ny anjelin'Andriamanitra anintsitra amin'ny tanany ao anatin'ny kibony zay tsy mety manananaka, zay tsy mety miteraka. Alleluia, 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 alleluia. Diovina ny kibonao, diovina ny kibonao, omena taranaka ianao, omena taranaka ianao, omena taranaka ianao. Ianao zay ao anatina trosa, la anjely nametraka vola tao ambavany azan-drano, io ihany koa nametraka vola eo amin'ny fidiram-bolanao, eo amin'ny fidiram-bolanao, izy fipoahana ara-bola, ireglenao ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Réglo situation. Ianao zay mikarakara taratasy, misy mosavina lefa dia sahirana ianao ara-taratasy amin'izao, sans papier ianao, tsy hitany hoe aiza no ale, ahoana ianao atao, misitrisitrika ianao, nefa ty ivelany no misy ianao. Amin'ny anarany Jesosy Kristy avy any Nazareta, mitrantsehatra ny anjelin'Andriamanitra, intervention divine. Alleluia, isy afainganam-pandeha VRC, vitesse rapide céleste, VRC, vitesse rapide céleste. Izao Jehovah no nafainganan'izany amin'ny fotoanany. Votsitra ianao eo am-pelantanany fahavalo, votsitra ny zanakao, votsitra ny zanakao zay drogué izy amin'izao fotoan'izao, votsitra ny zanakao izay prostitué izy amin'izao fotoan'izao, votsitra ianao eo an-tanany fahavalo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Any amin'ny tombony fahavalonao mianjeran'ny afony, tahaka ilay vary ordea, hitan'ilay zatovo tamin'ny nofony, misy vary ordea nikodia tany amin'ny tompony miganina dia nampiongana lay tao anatin'ny nofotony nahitany an'izany. Io zay ilay zatovo tsy afo zany fa ny sabatry Gideona Israelita izany izay mamelo ny tompony miganina izy. Oh, halleluia. Oh, misy sabatra mikodidi any amin'ny tompony fahavalo amin'izao fotoana izao, miasa mahery Andriamanitra, mitsingerina eo an-dohany ny ratsy ataony, misokatra amin'izay ny lalana midiny, misokatra amin'izay ny lalana midiny, misokatra ny lalana midiny, misokatra ny varavaran'ny kibomomba, velona indray ny kibomomba, velona indray ny kibomomba. Rehefa tonga ny anjely teo amin'ny varavaran'ny lay misy Sara, raha mierina ny taona dia nikipy zaza izy, tompo malala, fe mierina ny taona vao bevoka izy, fa mierina ny taona dia nikipy zaza izy, raha mierina ny taona zay tsy mana-taranaka mikipy zaza, raha mierina ny taona izay, raha mierina ny taona efa ankalaza premier anniversaire na mariage, zay rehetra mbola célibat rehetra kanefa maniry tokantrano. Raha mierina ny taona ankalaza fitsingerenan'ny taona na mariage, zay rehetra mbola célibat rehetra, amin'ny anara mahery Jesosy avy any Nazareta. Afo manomboka miokoka mandoa amin'izay ianao, mandoa, vomissement, fotoana fandoavana amin'izay zao, fanrezatana, ivoany mierina maizina, manrezatra, mandoa, mivoaka amin'izay ny loto rehetrarehetra, manrezatra, mandoa, vao payenao io facture io, milamina, zavatra rehetra, afaka ny chaîne, mandoa ianao zao, mivoaka ny herin'ny Satana rehetra. Ambarako amin'ny anaran'i Jesosy.
Mitrantsehatra ny Andriamanitra. Miova ny zavatra rehetra. Miova ny zavatra rehetra. Miova ny zavatra rehetra. Androany andro fafita. Tsara kokoa ny hafarangarano ny androany. Amin'ny anara mahery Jesosy Kristy ny Nazareta. Nerebo shakaya mahe karamazeni nerebosha. Ribababababa shakaya mahe. Fire, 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 fire. In the name of Jesus. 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 Fire, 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 fire. Afu na leman. Hallelujah. Tafakatra ny amin'ny avo ny feo atsika. Tafakatra ny ambony ny feo atsika. Misy zavatra tsy maintsy faranana. Ary Andriamanitra ny mamarana azy. Efa hitatsika teo ny varavarana idirana. Eo amin'ny feo varavarana idirana. Amin'ny famaranana n'ilay lehibe ny faratsiana zay. Namotika ny fiainanao. Efa nomenanao ny code PIN teo. Tazomy tsara izy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny Nazareta. Misy zavatra tsy maintsy mitranga ao. Misy filazana manjo any amin'ny elo atoato. Misy filazana manjo any amin'ny elo atoato. Hoe tsy natapitra ny mandany, tsy navita ny asany, ranona fa dia mody ety amin'ny elo izy. Misy filazana manjo any amin'ny elo atoato. Ka ilaza hoe iangavily zahay ampandre. Ranona dia nody aty izao. Nefa tsy mbola tokony ody, saingy tsy vita ny asany. Efa maro ihany ny olona matiny saingy tsy fantany, fa ranona tokony mbola ho fantany fa tsy matiny. Iza ny maty. Dia misy filazana manjo any amin'ny elo. Izy ferapara manerana ny tanàna, ipetraka amin'ny peta-drindrina ara-panahy. Hoe maty ranona. Rehetra izay mianakavy miara-malahelo. Amin'ny anara mahery Jesosy Kristy avy any Nazareta. Rehefa tonga ny fiainana dia resy ny fahafatesana. Ny fahafatesana dia tsy tanteraka intsony. Raha hery lanaina non simulé la, za tonga dia nandoa pasteur ny vavaka teo. Mazava ho azy, tsy mahagaga intsony zany. Fa zay mihitsy ny zavatra mitranga. Androany alina marobe aminareo no ahita action anaty nofy. Ahita zavatra ao anaty nofy. Fa resen'ny fahavalo mihitanao manomboka eto, fa tsy cauchemar intsony. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Raha pitso, sy raha afaka pitso, tsy misy fandarana amin'ny alina, fa samy mitohy mivavaka, misaotra sy mideran'Andriamanitra. Alatsinainy amin'ny mandray ianareo mivantana zay mangitahita ho raisina amin'ny appel vidéo WhatsApp manomboka amin'ny 10 ora maraina ka hatramin'ny 7 ora hariva. Alahady sy alatsinainy sy misy fotoana iarahana. Talata vernetinatsika. Fa ny maraina ny liona dia mitohy hatrany. Mirella Jobiel avy any Chine izy. Za mandoa kely dia misy fofona essence pasteur. Fofona essence tanao zany. Herode ny ao ambadiky zany. Herode efa maty. Efa nivoaka ny degré vitany amin'ny Herode. Fa misy vaovao hoeninao ambadiky zao dia apitao aty amiko aty. Tahin'Andriamanitra alefasy ny commentaire anatin'ity hira ity. Tapitra ty hira ity dia tapitra ny fandarana. Indomitable warrior, you cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you cannot be defeated. I put my trust in you. You will never let me down. Indomitable warrior, you cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you cannot be defeated. I put my trust in you. You will never let me down.
the battle with the undefeated God. All power in heaven and earth belongs to Him. Hey, Baba, you're the changer of my destiny. Adonai, we worship you today. Oh Lord, invincible is your name. Unshakable, yeah, that is who you are. In the midst of the storm, Lord, all I need is you, Daddy. I put my trust in you. You will never let me down. Invincible, you cannot be defeated. Indomitable warrior zay ny titran'ilay hira avelako eto tsika androany mahazo matory amizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Tompitantsika mianakavy miaraka eto foantsika sy mifanadintsika ankalaza ny fandresenao tsy ela ankalaza ny fizarana vavolombelona tsy ela mba nomezana voninahitra an'Andriamanitra. Ny WhatsApp numéro WhatsApp efa hitanareo tantarao zavatra mitranga. Misy zavatra hitanao anaty nofy efa zavatra hafandray mihitsy ao ambadika izao satria misy zavatra eo anaty nofy Andriamanitra no maneho an'ilay fandresena hoe zao ndray ny image am'izao anaka, zao ndray ny tany fananao am'izao, zao na mitranga tahiny tompo. Mahery izy daholo tiako be nareo rehetrarehetra tsy mahazo resy.